tandremo reo fahavalo dimy ny vavaka. Ny vavaka dia tahaka ny tady izay maneho fifandraisana amin'ny ray, lavitra ny fandrika ny fahavalo. Mampiasa an'ireto tetika dimy reto ny fahavalo mba hahatonga anao tsy hivavaka. Eno tsara ary. Voalohany, ny avizanana ny arirahana. Mampalemy anao io ary manakana anao tsy hivavaka. Fa Andriamanitra nefa manome vahaolana ho anao. Hoy Isaia 7:7-20, mampatanjaka ny reraka izy ary ny kely hery omeny hery be. Faharoa, ny fanelingelenana na hoe ny distraction. Sarotra aminao mivavaka ary misy fisainana be dia be manelingelina anao. Fa Andriamanitra manampy anao. Raha izao dia Andriamanitra no atsoko. Ary Jehova no hamonjy ahy. Hariva sy maraina ary mitaotao vovonana no hitarainako sy hitolokoko, dia ihany ny feoko izy. Fahatelo, ny tsy faharetana. Raha vatany vao mivavaka ianao dia efa mieritreritra ny hamarana sady satria tsy manam-potoana. Hoy ny mpitory-teny 9:7, aza malaky miala eo anatrehana. Faefatra, ny fahakiviana rehefa tsy mijery an Jesosy. Indraindray tsika very ary kivy satria mijery ny toe-java-misy. Voageja manodidina izay nefa tsy tery, verevitra nefa tsy mamoy fo. Ny fahadimy, ny fahalainana. Mandoalika ianao nefa tsy te hivavaka. Tsy misy te mivoaka mihitsy ny ao amin'ny vavanao. Tadidio fa ty vatantsika ty tsy te hivavaka izany. Ny vahaolana ho anao aza dia atao amin'ny Matteo 7:7, mangatady omena ianareo, mitadiava dia ahita ianareo, dondomy dia ho vohaina ianareo. Fa izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay rehetra mitady no mahita, ary izay mandondona no vohaina. Raha nandray ianao dia sorata eo amin'ny commentaire raha sitraka hoe misaotra Jesosy fa manokatra ny masom-panahiko ianao. Abonneo ny pejitsika, manome fotoanantsika amin'ny herinandro andray tahina mihoatra tompoko.